Fianakaviana Venance. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana sy Ralala. Miaraka amin'i Saholy Rakotonanahary, Fiffi ary Nanja. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Avo. Fa maninona moa Badoda no mbola tsy mody any amin'izao andro efa amin'ny 7 alina izao e? Fa za ve mpaminany an'le rangahy ty ny ahy an'izany e? Fa nga tsy hitanao ao amin'io Facebook io izany e? Hum, ty hoa tena vena mihitsy. Fitaovan-tserasera ange ny Facebook fa tsy mpamantatra zava-miafina akory e! Tambazotran-tserasera io. Ko tamin'iny Badoda nilaza tamiko hoe fantany amin'io Facebook io daholo hono ny zavatra rehetra. Dia nampiresahany fotsiny izany ianao ko. Sady Bradley hoa ny anaran'iny zaza iny fa tsy Badodanao izany. Ee, efa izany ny anarana nahabotrabotra azy sady manahirana koa le manonona an'ilay izy sady rehefa nandinika dia toa Badoda ny dikan'izany amin'ny teny gasy a. Eisy! Ianao sy ny havendrananao ve moa hahagaga e? Aza mba mifanavendrana kely ramatoa fa nahita ahy ianao taloha tsy naharay lambako izao vao may vavy eo a! Raha tsy vendrana ve dia ho ambakain'i Bradley e! Miaraka amin'ity voamaso be sy lava korona ohatran'ny echappement ana camion semi remorque be. Hum! Raha tsy vady andefimandriko ianao efa nahazo ny tefa-tsofina be teto marina mafy. Hum! Mahay vava loatra. Ianao angaha ohatr'izao raha tsy za? Nahita taloha miangolangola ohatran'ny inona ko eo ny mahay vavy eo? Sady nga i Anna nisy naka vady raha tsy zany mba nitsinjo an'i Anna sy ty kibo be efa 5 volana tamin'izany? Soa aho fa mpanompon'Andriamanitra mba nanavotra anao tamin'ny fahotanao. Tsy asiana ramasary e! Sady ny marina koa no lazaiko. Za aloha dia ninian-kibo fotsiny nanaiky anao ho vadiko e! Rehefa mijery ny lavak'oronao aho dia ny echappement le camion be anao iny ny ataoko ao an-tsaina dia mba mionona. Sady ianao koa angaha moa nahita vady tsara tarehy raha tsy za e! Ny lela-paladia ery tamin'ny reniko izao vao mandatsa latsy eo. Ao amin'ny salon toa no matory anio alina fa mahatsiravina. Andray kosa kiry Klo malala. Ze resaka fifamaliana kely ohatr'izany kosa ve dia atao isaraham-pandriana e! Vady malalanao nge ahy e! Tsia! Mbay tany fa tsy mila anao aho e! O ramatoa! Inona? Fa aiza marina aloha Badoda zanatsika e? Zanako irery iny fa tsy mbonako aminao e! Tsy voatoa ianao nihirahira an'izany e! Oka re zay fa inona ary ty e! Efa nifanaiky ange tsika fa ze zanakao dia zanako e! Dia ze fanananao koa moa dia fananako ô! Eny akia ry Claude kely malalaka oe! Malalako mantsy e! Iza no lazain'itony fa Claude malalaka? Mba angolaina akia ny anaran-dry dia mba tapahana le Clotilde fa ianao koa zany. Lasa aloha tony ampidiro ny pao fa mahatsiravina mahita an'itony mivenavena eo. Oh ramatoa, fa tena tsy mahay maminany marina ve aloha io Facebook io e? Tena nambakain'i Badota mihitsy aho izany tamin'iny. Efa hoe tsy mahita amin'ny miafina izany io fa ianao ve adala e? Fa inona no nanambakan'i Badoda anao tamin'izany? Ka lazainy fa mahita ny miafina hono io Facebook io dia hoe alazany aminao hono aho tamin'izay fa hitany tao hono hoe nangala-pihinana an'le hena tao an-dakozia aho le tamin'iny atoandro iny. Hay izany no nahavitsy kely ny laoka tamin'ny atoandro iny? Nefa lazain'i Tovo fa ingahy be rampivaro-kena no nangala-danja. Eh! Ka tsy maintsy miala pafy za koa aza mba very volako. Fa very vola ahoana koa? Ka nasainy nanome 1000 ariary isaky ny hena niala tao am-bilany ange aho e! Ndry! Sady tsy mahazo mandainga hono fa tonga dia hainy. Nahazo goûter 1000 ariary be zao le karilahy iny. Nefa le hena iray aza natsipiko tany am-baravarankely fa saika tratranao aho. Andrekiako aho! Ary ahoana moa ianao manam-bola ohatr'izany? Fa angaha tsy omenao ahy daholo ny versement anao io? Hatramin'izay izaho daholo no mitantana ny vola ato. Ka nahoana ianao no manana 5000 ariary omena an'i Bradley mangingina any? Tsy manafina vola zany re ary Kilo a! Fa le vola nomenao ahy hividianana aty kilaoty maromaro mba hisolosoloako amin'ity efa masiso ity izay lasany izay. Hay moa ka mbola tsy nividy an'le izy ihany? Hitako eto aho mbola maheno masisosiso ihany. Heveriko fa io pot io zao zany kay mbola le voretra velona ity ihany. Aa lasa mihitsy tony any amin'ny efitra ambadika any matory fa maharikoriko ka. Mifona re ry Kilo fa tsy fidiny ho ange e. Lasa mandeha any e. Mifohaza ry le Venance ty fa tsy andro efa atoandro be io ty ka mbola miherotra eo ohatran'ny deux chevaux miaka-piakarana eo ihany ah. Fa inona ny anao e? Malahelo ahy nga ka mikoraraika vao mangiran-dratsy eo? Tsy mahasaraka any efa miseho mba mandroaka tsy hiara-mandry ery. Izao ka vao mifoha dia mitady takisina aty amiko aty. Eh sie ry Klaoty keliko e! Zaho aza toa ny anona zany Klaoty Klaoty zany a! Sady tsy ianao koa no tsy mahatombo-tsiraka ahy io fa ny zanako mbola tsy nody ihany hatramin'izao. Toa ny an'ny tsy miasa saina akory. Ise! Olon-dehibe iny ve izy ramatoa dia ho very e? Mba mianatra mi-decroche izy izany. Nanomezana. Nahataoko ihany ny tsy ho nefa taolana. Adala angaha le ramatoa ty no toa metany vaky? Asa re! Tsy metany vaky fa rangahy ty tena miteniteny foana mihitsy. Zany no mampime ahy. Mba te hiteny frantsay nefa tsisy dikany. Inona koa zao izany midekororosy izany? Sao dia ianao no tsy mahay? Miala mandry ange no dikan'izany ramatoa ity e! Hita mihitsy tsy nandia fianarana. Midekosy ry ty fa tsy midekororosy izany a! Ii, mitovitovy ihany izany e! Mba nampiako air kely fotsiny. Saika mba hi rouler air kely aho amin'ilay izy teny frantsay dia mba nampiako air e! Ary aza fatra-pitsongoloka ohatr'izany koa ianao fa izay fatra-pitsongoloka hono ange no miseho atin'akanjo e! Tsisy mitsongoloka izany eo rangahy ty fa ianao mihitsy no miteniteny zavatra tsy hay ah! Ianao koa ary teo mba miteny zavatra tsy hay akoriko eo ny behivavy eo. Odryy! Inona ny zavatra tsy hay noteneniko teo izao? Ka aiza ho aiza amin'ny vatanao ary izao izany tsiraka izany e? Tsiraka ahoana koa e? Za angaha niteneny izany teo? Hoy ianao teo hoe tsy mahatombo tsiraka. Ka aiza ho aiza amin'ny vatanao ary izany tsiraka tsy mahatombina izany? Tch! Rehefa ho adala ry Venance dia mitenena a! Fomba fiteny izany fa zany avy dia hita tsongolohany eo. Hitanao fa na ianao koa aza miteniteny zavatra tsy hay e! Tsika sy ianao nge hoa tsy niaraka ara-poana e! Mitovy mihitsy sady tsy mifankafoy, tena ohatran'ny salaka sy. Aza miteniteny foana eo aho fa mitsangàna teo dia lasa mividy mofo sy kafe atao sakafo maraina. Humm raha izany ahay dia mba mampazoto ny fo fa tsy mimenomenona ohatran'ilay nataonao teo. Hum ka mofo inona ary no vidiana e? Humm mofo gasy sy menakely vidiana e. Tsy aleo mba menakely virjiny indray no vidiana? Io indray toa fa hiteniteny foana a! Menakely virjiny inona koa? Makasoka re izany e! Mba mihainohainoa ihany hoa ireny resaky ny tanora ireny fa tsy maharaka mihitsy nareo. Humm! Lasa mandeha any fa tsy mirediredy eo e! Dia ampio kafe sao dia mofo be fotsiny ny entiny eo a! Humm! Iny ary any lasa e! Niverenako no asa. Haingana ianao any fa tsy manao amalona matsakana eo indray. Eh! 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 Ho aiza iny mijaikojaiko ohatran'inja iny? Ho atsy amin'ny chambre-ko atsy aho fa avy nividy zavatra kely maraina teo e. Hum, sao heverinao fa paiso ary aho ka ho fitahanao ohatr'izany a? Efa hatramin'ny alina izay niandry anao teo tsy tonga ianao ko. Izay mivady aho raha sara-pandriana mihitsy no no fiandrasana anao. Nareo koa nefa te hanao karemy ihany ko za ndray no anilahany eo. Mba minana ihany hoa sakamalaho e! Mangina eo ianao e! An? Ny fanontaniana izao dia hoe. Taiza ianao io no tsy nody alina? Aiza ve ka maraina ny andro vao malala mody? Mama ihany ange no nahatonga ahy tsy nody alina e! Za ahoana no tsy nampody anao? Ka mama ihany no niteny hoe tsy mahazo mody hariva be intsony aho fa mampitaintaina anao fotsiny ko. Ie. Dia tsy nody aho satria efa hariva be, dia izao aho izao mody aloha be mihitsy. Zaza tsiratsirainao ohatran'izany a! Tsy venao ny saha akory ka ho valivalianao amin'ny resaka tsy misy dikany ohatr'izany na hoe ho ambakainao. Sazinao a! Lasa ary eo any ivelany any io pot io dia tsy misakafo maraina koa ianao androany. Inona moa izany ataonao maniratsira ny anarako izany ry Clo? Tsy fantatrao moa fa anarana masina anie izany sady anarana mitondra vintana e! Aa, aiza izay mofo nentinao fa tsy eo koa ianao mirediredy eo. Tena marina ange izany an! Anarana tena efa nokendrena tsara mihitsy io sady tena misy heviny an! Rakotonandrasana Venance. Tena mifanaraka amin'ny toetranao marina tokoa aloha e! Tena Rakotonandra marina fa tsy Ampinaray fotsiny ny farany satria tokony hoe Rakotonandra Sanana vao tena mety. Aza mba mifanasanana kely ramatoa ty a! Hita fa zao. Jereo ty olona misanasana be ty. Rakotonandrasana. Zay no anarako ramatoa ty a! Fa aza mifanambany. Efa tena nandrasana ela be mihitsy hono aho vao teraka dia tapa-kevitra ny mamanay hoe io no atao anarako. Ary le Venance? Sa hoe le enao mivenavena ela be koa vao tonga? Anarana manaraka vaninandro io fa ok ianao hitandrina an! Sady misy manam-pahaizana manana an'izany anarana izany aza. Hum. Anarana efa ntaolo be izany ka hoe manaraka vaninandro amin'ny ahoana ary? Manaraka vaninandro io hoa. Nijery calendrier mihitsy ny mamanay nanao an'io. Hay! Tamin'izaho teraka hono dia io no anarana teo amin'ny calendrier. Dia izay no nahatonga ny anarako. Manaraka vaninandro marina izy izany. Ah! Dia raha 26 juin koa izany ianao no teraka dia natao hoe fetin'aty ny anaranao satria izay ny ao anatin'ny calendrier e! Tsy haiko aloha fa misy namanay teraka premier janvier zao dia Bonna ny anarany lery, izany hoe bonne année e! Ici, ianao sy ny rediredinao moa ve rahoviana no tapitra fa aiza aloha le mofo hohanina e? Eh, reo ny mofonao e! Hay, ianao izany mahandro sakafo atoandro anio an? Za andeha hividy ravin-damba kely any an-tsena any. Oay, oay, dia mba vidio re ry Kilo le le mbady kilaotiko fa za ange mba mampalahelo e! Eny re e! Fa henoy aho aloha. Hum? Reto ny vola iantsenanao ratoandro. 20 ireny an! Ny 1000 hividiananao laoka. Eny omby atsasany, izay no vidianao. Dia ity 1000 ity indray an, omeo an'i Mama Tiana mpanasa lamba fa mbola natao trosa mantsy ilay lamba taloha ireny dia atambatro amin'izay. Azonao ve izany fa toa ilaozanao manesikesika mofo fotsiny e? Azoko re izany fa sao dia heverinao fa olona adala mihitsy ary aho ity e. Ity 1000 ity an, vidianana laoka. Hen'omby atsasany. Dia ity 1000 iray ity an, mena an'i Mama Tiana mpanasa lamba. Hay azonao tsara a! Ndry. Dia tandremo indray raha sao dia ambakain'i Bradley ato dia omena azy indray ny vola. Izy efa tsy nahazo sakafo maraina io. Tsy misy azon'iza n'iza ambakaina izany intsony eo e! Zay fa hiomana aho dia lasa zany e! Masaka be ny sakafo ry Venance fa tena noana mihitsy aho zany a! Ny vary efa masaka fa ny laoka no misy olana kely. Hum! Lanin'ny tompo tao indray izay ny laoka. Ndana ba tao aty izay laoka izay dia tsy mihinana intsony any androany fa za sisa no mihinana aze ao. Ka na ny hohaninao aza ange tsy misy ao e! Fa laninao daholo izany sa nodorana tao indray fa lozana mijery film tsy manjary tao indray izao? Jereo ange ity masonao fa menamena be mihitsy e! Tsy misy an'izany re fa zary nitomany mihitsy fa tena tsy hitako izay natao e! Otri. Amin'ny manaraka tena tokony manafatra tsara nareo dia atokana tsara ny vola ampiasaina ka! Fa tsy efa natokako tsara ve izy ireny e? Ny iray alina aho laoka, ny iray alina aho volan'i Mama Tina. Tonga teo ve izao Mama Tina? Ka eo mihitsy no olana. Soa ary fa tsy tonga izy fa tsy tadidiko ange hoe iza le iray alina omena azy sy hividanana ny laoka e! Andriamanitro ô! Tena mandreraka mihitsy le rangahy ty. Dia tsy nividy laoka zany ianao? Ka tsy tadidiko hoa hoe iza le volamenan'i Mama Tina dia iza le hividanana laoka. Izay le teneniko hoe tokony hatokana tsara hoa le izy rehefa manafatra. Za aza mba hitapitapesana kely ohatran'izany ry Venance a! Tena adala mihitsy tony! Vola mitovy ange ireo e! Fa nga mila tadidiana izany io? Lasa haingana mividy lasopy tongotr'omby atao laoka fa mandreraka tsy. Soupe pied du boeuf moa izany ry Badoda amin'ny teny frantsay e! Lasa mandeha any fa tsy mirediredy eo e! Aa! Ovay ihany ramatoa io télé io fa io ve izany dia tsy mandefa afa-tsy fatin-kira tsisy dikany ohatran'io a! Jereo ty izy raha tsy mampandihy fitombenana fotsiny no ataony fa tsy hita izay tononkirany. Eo koa ianao dia mody hoe ovay ihany io nefa sady mankafy ihany ianao no mijery azy. Jereo ange ny rarakivinao raha tsy efa mila hiraraka amin'ny akanjo mihitsy e! Aa, fa nareo mivady ireto ve aloha izany dia tsy mahay afa-tsy ny hiady foana e! Ren'ny lahy ihany lesy io a! Za ary miteny hoe ovay io fa izy sy ny hasarotam-piarony moa efa tsy hita intsony. Télé avy ve lesy ko hita hahasaro-piaro? Inona koa ry anona ny hahasaro-piaro ao amin'ity antitra be efa miroraka io a? Iza koa no lazainao fa miroraka eo? Ianao. Oka kely hitandrina fa mandeha eny an-dalana ary aho mbola mieritreritra an'iny tsy ny tovovavy an! Sia e! Mifosa angamba zareo hoe mba lehilahy lehibe ohatran'io ihany dia mbola be rarakivy sady mba olona manam-bola ihany fa dia tsy miala amin'iny malabary be iny foana. Za aloha dia menatra mihitsy miaraka aminao e! Dia aleoko mandeha zato metatra lavitra alohanao. Dia mba ho hitako avy ato aoriana midoladola hoe sady amin'izay mipoly kely miherika foana. Efa mila ho tafintohina mihitsy, indrindra moa ka hoe misy tovovavy mifanena ireny. Mila hivoaka mihitsy ny voamaso sady ny orona efa misinasina mihitsy. Tsisy rarahiko an'izay tovovavy mifanena aminao any e. Mba mijery ny hagegenao amin'ity enao mbola anti-môla tsy mahay mahita vehivavy ity fotsiny aho. Amin'io tsy menatra mihitsy fa dia efa ataon'ny tovovavy fihomehezana fotsiny. Ny anao efa sarotam-piaro mihitsy hoa. Sakan-jaza ve aminao tsy ho be vanitika e? Sady efa miteny anao aho fa ny tovovavy hoa no misary zoro amiko fa tsy za mihitsy no manadala azy. Humm, tsy miova mihitsy ianao ty ka. Kilaoty kely tamin'ny 20 taona ihany no kilaoty aty amin'ny 40 taona. Za hoa efa teneniko foana fa aza rabirabiana ohatran'izany ny anarako a! Dia ianao koa dia tsy miova mihitsy, adalam-behivavy foana. Tena nanenenako mihitsy ny nanambady an'itony fa vady manahirana. Za koa ary mba sahirana ange nanambady anao e! Sahirana inona koa fa tsy zaranao aza nahazo ahy. Sahirana e! Ianao izao mihitsy le tonga amin'le tenin'ny mpikabary. Ary izany mihitsy koa no hamelako anao handeha lavitra any alohako any rehefa miaraka tsika. Inona indray izao no tian'i Tony tenenina amin'izany? Ka tsapako mihitsy ny famarinan'ny tenin'ny mpikabary hoe manahirana ny manambady lava nify e! Alefa eo anoloana hono atahorana hitsika amin'ny hafa. Atao aoriana indray moa atahorana hanaikitra. Raha ianao izao koa ve moa no ilaharana ho atonina antsika ny trottoir na dia ho esorina daholo ary mivarotra amoron-dalana. Mba jereo ihany aloha ny tena vao miteny ny hafa e. Tsy hadalako ihany koa ny miala lavitra an'itony rehefa eny an-dalana fa tsy tiako ny fisain'ny olona hoe na hanambady taolan-katsaka sa ataoko fafa. Ny sasany aza misy henoko mihitsy miteny hoe tsy azo atao mifanena amin'ny mpanao ranomena iny taolana mandehandeha iny. Rehefa cyclone aloha ianao an, tsara miloloha fasika mihitsy mandeha eny an-dalana eny e. Aa, tena nataoko ihany ny tsy hiteny fa makaleo be mihitsy ny maheno anareo mifamaly isan'andro ato ka. Mba afaka mangina ve aloha nareo fa tsisy hijerena film mihitsy e. Alefa ve rangahy clip mimenomenona ovaina film ndray vao maika nareo mitabataba. Renin'lah ihany hoa no tsy mahay mangina eo. Ianao mihitsy e! Ary inona koa moa ty film ty e? Humm film an'i Jackie Chan io ry dada. Dry! Fa maninona koa ny film an'olona miteniteny foana ohatr'izany no jeren'lah? Fa miteniteny foana ahoana koa e? Izany sanina sanina izany ko! Jiolahimboto ange no mpiteny an'izany e! Ka tsy izany sanina sanina an'i dada izany ilay izy fa Chan e, anarana sinoa izany. Eh eh! Izany ve tsy mitovy ihany e? Sady jereo izany io ze sinoa. Izany ve lesy ho tsara? Ireny mihitsy izao no nahatonga ny coronavirus. Ka ny film an-dry dada no jerena a! Fa nga io afaka mamindra an'izany a? Sady ireny sinoa ireny ve lesy mba hahay hiady e? Masony kely ireny ve hahita izay ho asian'ny mpitondra fa tsy ho diso lalana? Eh, aza mampime ry dada a! Jereo an'i dada tsara zao io fa mahay miady be tsara mihitsy sady mailaka be a! Ici. Venance angaha ry Bradley malala afa-tsy ny diamanga sy ny tolona ihany a! Tsisy hay izany haiady ary fomba izany. Ianao ve moa tsy ny hanambany ahy foana e! Tamin'izaho nanao tolon'omby tany an-tanàna taloha ary mihorakoraka ery ianao ko no. He izany izy hoe taloha. Sady aminao koa angamba raha tsy mivitirika be ohatran'io voamasonao io tsy mba hahita mihitsy. Inona mihitsy no tsy aritra ao amin'io masoko io e! Ny vavanao akombona tsara fa mipoitra foana ny nify be mampitahotra sao hanaikitra eo. Aa, mangina rangaha nareo fa tsy misy ijerena film mihitsy a! Fa ny mason'le badody ty koa ve no mijery film sa ny sofina e? Ka tsy misy henoina ny resany fa mba misy resaka koa nge io e! Rehefa hiady nareo dia mandehana any amin'ny efitra fandrianareo any ka! Alika izany efitra fandriana izany natao efitra fiadiana, efitra fifankatiavana alika izany a! Rehefa ao amin'ny efitra fandriana tsy mahazo miady fa mifankatia no atao ao. Lehilahy mirediredy tsy. Hum, andeha hatory fa mandreraka mihitsy sady hiady amin'ny adala ve moa. Andana ry chérie dia aza matahotra fa vetivety aho dia ho tonga ao aho. Hijery film an'ity sanina sanina an'ilay zalahy ity eto aho. Ary mangina amin'izay nareo rehefa hijery fa tsy. Ohatray! Ary toa mahay miady marina ilay fotsy lahy kely ity izany an! Zao ko lazainareo fa tsy mahaiko. Tena tsy arakaraky ny maha matsatso kely azy fa tena mamely. Oy! Jereo ity izy. Ary toa sady misotro toaka izy izany an! Raha toaka gasy ny sotroin'lah ohatran'iny tonga ialahy dia malemy. Io ry ty e! Iny koa misy iray maty ty androany. Tena mandreraka be rangah nareo a! Tsy mahay mangina mihitsy ve fa sady mibitabitaka be ohatran'ireny inona ireny. Ka mba mankafy aho. Sa tadiavin'ilay tomany sy alahelo be aho mijery an'io. Raha film Marimar na Titanic ohatra dia mety mba nangina sy nikolokolo tomany aho. Ary alefaso le izy lesy fa maninona ny vonoan'lah e? Aa, lasa aloha rangah nareo mandeha any fa mahakamo be no mijery film miaraka aminareo ka. Lasa koa sady andeha hanao devoir fa sao lazain'i Kilo kamo anao adidy eo. Dia ahoana? Zay indray le dia ahoana? Ka inona ary no teneniko eo e? Ka tokony mba mamorona resaka lesy elah! Elah ange lesy lehilahy e! Ka ndao ary tsika mba hanao zavatra mampifalifaly e! Mety mihitsy izao izany. Zavatra mampifalifaly ohatry ny ahoana anefa izany? Za aloha tsy hanao raha ohatry ny le nataontsika farany iny e! Narary be mihitsy ve za tamin'iny amin'lah? Sady teo aloha mihitsy fa tsy mba tao aoriana. Ka ndry kosa no tonga dia niodina nanatrika tampoka teo ko. Aa ka elah kosa tokony tsy namely tsony vao nitodika e! Ka tena tsy fananiako ange akia fa tsy voatanako tsony e! Ratsy saina aloha elah e! Miombona daka tsy hita maso ve lesy dia za efa tafatodika mbola dakan'lah ihany! Sady narary iny an! Aoka fa tsy ataoko tsony ah! Dia mba ho valin'izay an! Dia aleo aho mba hampifalifaly an-dry indray androany. Izay mihitsy. Dia inona ary ny hampifalifalian'lah ahy izany izao? Fampifalifaliana amin'ny alalan'ny fihetsika ilay izy an! Fa ilay izy kosa aloha miankina amin'ny faneken-dry sy ny fahasahian-dry e! Alefaso ary f'elah koa be safary be ohatran'ireny mpikabary ireny. Fanontaniana ary aloha e! Afaka mampifaly an-dry amin'ny alalan'ny molotro ve za? Aa! Tsy ohatry ny hafahafa be kosa ve izany? Zavatra hafa atao ka! Ndry koa izany ka! Ka zao indray ary e! Mety indray ary ve ndry raha ampifalifaliako amin'ny alalan'ny tanako fotsiny indray e? Hein? F'inona foana ary lesy izany? Tsy azoko mihitsy ny tian'lah atao. Zavatra hafa hoa atao! Ndry koa ve izany tena tsy te ho faly e! Ny faneken-dry ihany ange no ilaina dia ho sambatra ndry e! Tohizako indray ny fanontaniana, afaka mampifaly an-dry amin'ny alalan'ny tanako sy ny molotro ary ve za e? Hein? Mba tsy hitaran'ity resaka ity an! Sao ny farany hoe afaka mampifaly anao amin'ny alalan'ny volo keliko ve za? Hum! Dia aleo ekeko ianao. Ataovy amin'izay ary izay tianao atao ka! Ndry ko moa kia hanaiky ihany nefa dia miandry ela be ery ko. Zao, mipetraha ry ndry eto anoloako eto dia jereo ndry nge ny ataoko e. Ay, maty ary razako any am-pasana ô. Dada! Fa inona koa ny ataon'i Dada eo e? Ah, saika haka an'ilay borosy tato ambadiky ny varavarana tato aho za dia nianjera tato fa angaha tsy loza e? Ehe, borosy inona koa fa nihaino resaka tao am-baravarana tao zao nareo dia tafaporitsaka nakaty e. Haiko ihany ange ny toetranareo e. Inona koa lesy ny henoiko ze resak'ialahy any? Resaka mpisipa mampime be fotsiny. Aiza koa nisy mpisipa hiombona daka tsy hita maso zany raha tsy alisany? Tsa! Le toy ny teo neveriko mba ho tsaratsara kanjo hay milalao rora. Aiza moa any tsy enjerako? Latsaky ny fimehezana hatramin'le varavarana. Ary dada kay tena nihaino resaka marina raha zany tokoa an! Aa resaka sendra mba reko re a! Fa rehefa nandinika aho an, tena tsy mahay mampiaraka mihitsy nareo roa reto ka! Sady tsy mahay maneho fitia, tena aleo nareo roa ampianariko ka! Aa! Aza dia mahakamo eo ianao ry dada fa andany nareo any ambadika any fa sao dia manondro an'io indray ka! Tsy maninona re ry Dara feo mantsy ianao raha hiresaka aminay a! Izany ahay ka vinanto retsy e! Hafa mihitsy ndry fa tsy ohatran'ilay alika vavy lava hoho be volo be nentin'i tato tamin'ny herintaona iny a! Izany sady mandany hanina fotsiny. Nataoko tsy tamana tato mihitsy fa sady mandoto trano no be tabataba tsy hanin tsy haninona. Hay kosa nisy an'izany e! Ary mandainga mihitsy kay ianao ity ry Bradley a! Lazainao fa mbola tsy nitondra sipa taty an-tranonareo izany mihitsy ianao? Ehe, tsy an'izany re ry Karenina fa rediredin'i Dada izany a! Ary nareo koa re ry Dada aza dia mampiady olona eo fa mahakamo a! Fa inona koa re no mampisendotra an-dry amin'izany e? Alika vavy ange hoa izany e! Chien de salon, chien de salon vidian'i lery tany amin'izay nalehany tany, mandoto trano tato fotsiny. Olona tsy mahay vehivavy io akory ve dia hahasaro-piaro an-dry retsy e! Shit kay ve e! F'inona amin'izay koa ary aloha ilay resaka mba hoentin'i Dada sy ilay hoe fampianarana mampiaraka fa ohatran'ny tailaninareo izany fotsiny ilay resaka a! Aleo re tsika mba manao resaka vinanto sy rafozana sa ahoana? Na mba atoro ohabolana momba ny rafozana sy vinanto ndry mba halalan-dry an'izany dieny zao. Ka alefaso ary e! Mitenena re ndry aloha ohabolana mahakasika an'izany. Oh, tsy mahay aho ko. Rafozan-doza sy vinanto tsy vanona ihany zao ny haiko. Eh! Bravo! Voa efa mainty. Ohatran'ny hitako eto sahady ndry sy kilaoty kely fa dia nareo mihitsy zao zany. Za ve zany heverin'i dada fa ohatr'izany? Hum, sanatria a! Hehehehe. Hita miandalana ohatran'ny nonom-binanto ihany retsy zany a! Nareo ary dada aza mba miteniteny foana a! Hita fa ratsy saina be mihitsy ity dadanareo ity ry Brady a! Tsy ratsy saina izany aho akia fa ny Ntaolo mihitsy no ratsy saina raha izany a! Njy koa retsy ry kary dia mba masiaka ery. Fa kary ahoana koa e? Ka mba ataoko ohatran'ny nanaovan-dry ny anaran'i Badrodra teo koa ny an-dry-ko. Ny azy izao ein, Bradley dia nataonao hoe Brad. Dia ny an-dry indray ein, Carême dia mba atao hoe Kiary e! Aa, tsy mila atao an'izany ny anarako fa Mimi fa tsao rehefa tsy te hiantso an'ilay Karen ny dada. Sady Karen koa ilay izy fa tsy Carême Carême zany. Ko tsy mitovitovy ihany ve moa retsy zany ko? Ny Mimi ve tsy saka e? Mitovy amin'ny kary ihany zany. Aa, mandehana rangaha dada mandeha any fa hatezitr'olona eto ny farany ka. Ahoana ny roahan'lahy e? Mbola tsy vita ange le resaka vinanto sy rafozana teo e! Sady ho tezitra ahoana moa izy? Raha tezitra eo izy dia sobakaka zany. Mba aoka moa zay ry dada fa mandreraka a! Sobakaka inona indray? Ka sobakaka mamangy rafozana lty ny motomototra sy tezitezitra zany e! Aa, tena aoka izay ry dada mba marina mafy a! Mandehana mihitsy dada mandeha any ka! Aleo ary aho hananatra an'lah indray ary dia andeha amin'izay e! Ialahy moa manana rafozam-bavy e? Manana tokoa ve moa akia ary Mimi? Manana ianao fa ianao ve adala e! Maman izany! Elah sy maman ary tsara resaka ery sady misangisangy foana. Tsa te hiteny elah hoe mbola tsy tany aminay mihitsy? Tamin'iny nefa elah ary natory tany mihitsy le tratra alina be iny. Hay izany le tsy nodian'lah le nampisara-pandriana anay mivady tamin'iny? Eny e! F'efa vita aloha izany fa hampatsiahy kely an'lah mihitsy aho amin'le misangisangy amin-drafozan'lah izany. Tadidio ry Badoda a! Fa n'inon'inona sangy, ny nonon-drafozana tsy mba fikitika. Ary raha rafozan-dahy izany ry dada dia ahoana indray momba anay vinanto vavy? Aa! Aleo aloha andeha amin'izay. Tena mampiomehy mihitsy iny dadanareo iny ka. Mahita atao foana izy rehefa mba tonga aty a! Humm, fa indraindray koa mahaletra loatra ny zavatra ataony e. Aza atao an'izany kosa izy e! Ary ndao amin'izay ndry aterina fa hariva ny andro ka. Sady sao hiverina eo indray dada. Dia ahoana? Andeha moto tsika sy ndry sa andeha bus? Tondrà moto ka! Sao dia tsy hahita bus ohatr'ilay tamin'iny eo indray koa sahirana eo. Eny ary e! Ndry marina aloha tena nanebaka ahy mihitsy ilay niteny hoe natory tany aminareo aho ilay tamin'ny herinandro iny a! Manebaka ahoana koa e? Lehilahy be io koa ve lesy elah dia mbola ho bedy amin'izany an? Ndry manao an'izany fa Neny tena sarotiny mihitsy amin'izany a! Marina hoe lehilahy fa tena tsy mety amin'i Neny izany satria efa niainany koa moa ilay izy dia hita ny voka-dratsin'ilay maimaika nefa mbola tsy vonona akory. Sady elah koa ve moa dia hanao an'izany e! Za aloha tena misaotra an'lah mihitsy ny fanajan'lah fa hum! Raha lehilahy hafa angamba no sendra occasion ohatr'ireny a! Fa sambatra mihitsy aho manana an'ity Mimi doudou kely mahafatifaty ity. Humm, sy ndao amintsika andeha fa tsy lozanao mandokandoka ahy eo e. Ndao ary e! Sady tsika koa mbola hinana lasopy ary amin'ilay tsara lasopy be io aloha an! Sady jereo nge izany e! Mbola andeha hinana lasopy indray hono. Humm, ity ny casque apetao dia ao, miakara. Lasopy iray akia azafady a! Dia composé iray dia mba asiana roniny. Zay tokoa moa zany le fomba malagasy tsy hita ze maharatsy azy e! Tsy maintsy ampiana ron-dasopy foana ny composé. Misaotra akia. Io ny composé-nao an fa tsy eo ianao mirediredy eo e. Mba hitantsika kely io sakay io. Misaotra. Mazotoa ary akia. Ary malakilaky ihany ry fa efa miha alina ange ny andro e. Mazotoa koa ianao ary e. Azafady kely ange io sira io fa ohatran'ny tsy mety amiko mihitsy izany sira izany. Mba tia sira koa ndry ity ka. Zany dia mbola tsy ampy an-dry ihany. Samy manana ny tiany io ko. Sady aza mody manararaotra mangalatra ny lasopiko eo fa ny anao no te hatao composé ahy. Tandremo koa raha tratrako mitsaingoka amin'ny ahy eo a! Tsisy hoe tandremo fa ao aloha andramako kely le hors d'oeuvre fa tsara be ny paozin'ilay izy. Na ndao rangahy takalo mihitsy fa tsy laniko intsony mpianantsy ka. Efa haiko mihitsy ange fa tsy maintsy ho izany no ataon-dry eo e. Zay no tsy nanaovako ny alasopiko. Oay, ary toa efa maizina sahady ny andro. Ndao amin'izay andeha fa hariva be ka. Sady ao aminay izao mbola tsy misy laoka hariva. Izany ve? Dia inona izany ny laoka hovidian-dry? Tsy maintsy hoe laoka maimaika ko. Ka ndao ary hividy saucisse etsy fa izany izao no vetivety e. Ampiana angivy kely fotsiny atao ro matsatso. Mety marina izay. Dia tena alina ange ndry izany vao miditra ny trano ry Karaine e! Neny koa izany! Ampafiriny le za mbola nanao cours du soir tamin'ny analabaky reny koa ary zao. Ka tamin'ireny nge ndry mbola teo ny ray ndry mba nitsena ndry teny an-dalana rehefa avy miasa e! Zao zao za rery mikarakara ndry tsy mitaintaina rery ato. Neny koa izany ka! Sady za nge naterin'i Bradley fa tsy hoe nandeha rery e! Tadidio ry Karen fa tsy manana afa-tsy ndry ange sisa e! Dada iny efa setrasetra amin'ny mpanao ratsy nony iny asany iny ihany no nahafaty azy dia raha sanatria maninomaninona any koa ndry dia ahoana? An? Mba ho aiza ny tany alehako? Eny re ry Neny a! Ary efa misy laoka ve aloha ao e? Ohatry! Ka tsy efa hoe ndry ve no hitondra e? Za ary nge ki tsy manam-bola mintsy e! Mba manontany fotsiny ary nefa efa nitondra a! Nataon'i Bradley saosisy atsasany mihitsy a! Humm! Ndana haingana ary karakarao ny saosisin'i Bradley an-dry e! Mba mahatolotolotra kosa akia izany ko! Fa tandremo fotsiny sao variana amin'ny saosisiny eo fa tsy mba hihetsiketsika hitsinjo an'izay ho avy rehefa sady kamo no fianarana no tsy mieritreritra hitady asa ihany a! Humm. Aleo mihitsy aloha andeha f'efa hanomboka hirediredy sy mitady ho be moral indray ry neny izany. Efa hoe calme fotsiny fa Karen ange ity e! Eny ho'a e! Sady efa maika hihaino ny tatitry ny dian-dry tany koa aho rehefa avy eo. Sa tsy nankany akory indray nareo fa mbola. Aa nga! Aleo mihitsy andeha fa tsy tapitra eto ity resaka saucisse ity. Efa hoe tany amin-dry zareo izay ka ho aiza indray ary? Amin'ny manaraka angamba nareo tsy hitondrako laoka intsony. Mazotoa ary aloha ndry f'izaho hamita kely an'ito zaitrako ito mba sitrany ahy hividianako laoka amin'ny manaraka rehefa tsy hitondra intsony ndry. Bradley a! Avia aloha ianao aty e! Hum, ahoana izay ry mama? Ary angaha nareo efa avy nisakafo? Nisakafo izay ko. Elah mbola variana nanatitra ny acolyte an'lah ve no andrasana? Sady tsy efa voky ba kely tany izay elah? Efa tena ntaolo be koa izany firesakareo izany ry dada ka! Efa tsy akolitanareo izany intsony izao ny fiteny an'ireny fa efa hoe joba na bajo na tsin na kali. Andro efa taonjato faha 21 izao ko mbola fiteny antitra be izany ihany nenareo. Iiii. Tsisy iraharahiako an'izany lesy fa ny azy ahaizako miteny azy ihany eh. Aa! Aza laozanareo mianaka miady hevitra amin'ny tsisy dikany eo fa mipetraha mihitsy aloha ianao ry Bradley a! Misy resaka ataonay mivady aminao. Fa misy inona ry mama? Angaha dia tena resaka maika be izy izany no tsy azo andrasana rahampitso maraina mihitsy e? Tsy hoe resaka maika be fa izao ange tsika vao mba misy fotoana hoe mba eto daholo e! Humm, eny ary e! Ento ary le resaka fa maika hatory koa aho f'efa tena reraka mihitsy a! Eo amin'izay teneno ry ve fa tsy lozanao mihenahena fotsiny eo a! Teneno re fa efa ianao no nanomboka azy teo dia tonga dia tohizo a! Sady sao lazainy hoe mihodinkodina sy tsy mahay miresaka eo indray aho. Ty ianao ty koa ka! Zao re ry Bradley a! Momba anao ilay izy e! Momba anareo roa kely moa izany no tena marina. Ahoana marina ianao sy ny kiala kely iny? Fa ahoana amin'ny ahoana moa ry mama? Reny efa hitanareo mifankatia be ireny izay ko. Ka eo amin'izay indrindra e! Mifankatia nareo dia ahoana? Tena mieritreritra ny haka vady an'iny tokoa ve ianao ty? Tsy afeniko aminareo aloha ry mama fa tena tiako izy a! Ary tena manam-pikasana ny hampakatra azy ho ravako ny tokantranoko mihitsy aho. Hum! Zay ary ny anao ry Venance. Fa tsy azoko. Fa misy olana angaha? Maninona anefa raha i Karen no ho lasa vadiko e? Tsoriko aminao aloha ry Bradley a! Fa tsy dia azokoazoko loatra izy iny. Tsy azoazonay mivady mihitsy moa izany e! Andray ry mama! Tsy nampoiziko ohatran'izany mihitsy ianao ity ka! Fa maninona anefa izy e? Teo anefa ianao tena ohatran'ireny tena tsotra amin'ireny ery. Ary ianao koa ve ry dada miombon-kevitra amin'i mama amin'izany e? Dada sy Karen anefa teo dia tena mifandray be ohatran'ireny efa nifankazatra efa ela ireny mihitsy a! Aa tsy azoazoko fotsiny e! Tsisy hoe maninona. Jereo ange ireny haingony e! Fa misy fitafy tsy mendrika angaha nanaovany teo ka! Za ange tsy miteny fitafy aminao fa haingo ahy e! Maquillage, ny hotanana, ny collet sy ny kiraro amin'ilay lafo vidy daholo. Marina tsy laniany amin'ny fantaisie any fotsiny ny volanao. Zavatra mbola azo amboarina ange izany ry mamy e! Ii! Ary dada maninona no tsy miteny mihitsy? Inona moa letsy no teneniko eo a! Za nga mahay ze vidina haingo sy makio azy makio azy nareo sy reninareo any. Ka ny tiako ho fantatra dia hoe mankasitraka an'i Karen sa tsy mankasitraka azy koa dada? Io letsy ze hevitr'elah ihany fa misy be haingo ve lesy tsy ren'lah fa ity izy toa mahita ny tsy mety ataon'ny olona ity no mahagaga a! Ze sahady ianao dia mivadika ary venance a! Efa nifampiresahana teo fa iresantsika izay resaka eto, ka toa za ndray ty ny nokianinao? Ka marina kosa ange ry mamy zany an'i dada zany e! Na amin'inona? Ianao re mihaingo tsy misy miteny. Indraindray aza efa tsy mifanaraka amin'ny taonanao intsony ny haingonao nefa rehefa ny olon-tiako ve izany dia lazainao fa tsy azoazonao? Sa matahotra ny ho resiny ianao? Tsy misy matahotra ny ho resiny izany eo ry le Bradley ty a! Toa za ndray koa ty no itambaranareo eto. Misy antony aho matoa miteny. Fa raha ny fahalalako azy a! Toa tsy zanak'olona manan-katao loatra ry izy. Nefa ny haingony toa tsy takan'izany. Za raha mihaingo dia vokatry ny herim-poko. Fa zazakely ny anaovana fampitahana eo a! Ampieritreretanao angamba izay fa handeha hatory aho. Raha amiko manokana lesy tsy dia tena mahita olana aho fa elah ihany io a! Ampy marina angamba aloha izay fa aleo andeha hatory izay mivady fa mandehana amin'izay misakafo. Humm, za angamba tsy hahinana tsony fa tonga dia hatory e! Tafandria-mandry nareo e! Tafandria-mandry dia mieritrereta e! Ary ianao ry Venance a, tafandria-mandry koa ianao, eo amin'ny canapé eo ianao matory. Atsipiko eo ny lamba sy ny ondanao rehefa avy eo. Tsy mba azo ianteherana mihitsy itony. Mba be sira koa kay izany saucisse izany e! Sa mbola nampian-dry sira? Ka laoka ve tsy asiana sira ry neny a? Hitako eo mangeroka be. Mba mizara amin'izay mihitsy ndry mikarakara lakozia f'efa hanambady. Soa aloha fa mba malemy tsara izy izany. Fa dia ela koa aloha ndry tao e, manoatra noho ny nahandro inona. Ny andry neny koa tsy rehefa mba mikarakara ny olona dia ifaliana fa. Za nga raha hanambady voatery mikarakara fa afaka maka mpanampy nge zay e! Sady na ela be ahy ela be le izy vao ritra tsinona ko de zay vao nendasina ndray. Or Karen a! Angaha dia nataon-dry be rano be izy tao? Rano kely fotsiny tokony nataon-dry hanamasahana azy. Hitako eo ny adiny firy tao ihany. Ary nga ndry raha nanam-panampy dia izy daholo ny anteran-dry hatramin'izay hiditra rehetra ao am-bava. Eza n'izy ary hoe mpanampy, tokony hanampy an-dry amin'izay tsy araka fotsiny izy fa vehivavy izany tokony mahay mahandro sakafo tsara izany. Aa tsy mahavaky loha amin'izany ary Neny a! Za ange izao efa hanambady mpanakarena e! Na dia hoe ohatry ny hafahafa izany aza ry zareo. Izany ve retsy no mba eritreritrin-dry? Hum. Mahakivy ka. Tsy izany mihitsy nefa ny nofinofiny amin'ny vady ho an-dry. Raha ny sitrapon'ny dadanareo ary dia mba hanao polisy toa azy ndry. Izany ny antony nampianarany arts martiaux an-dry hatry ny fony kely. Ka dada ary efa tsy eo tsony ko! Efa rava daholo mihitsy ny ahy ny nofinofiko. Ze ahazoana vola haingana sy hanambadiana sisa zao no mahamaika ahy. Dia efa misy an'i Bradley aloha eo dia efa milamina ny saiko. Dia ndry izany tsy mieritreritra hanohy fianarana intsony e? Dia tsy mieritreritra ny hiasa ihany koa rehefa hanambady fa dia hiandry karamam-bady fotsiny ao an-trano? Hum. Hafa ihany ange retsy izany vehivavy miasa izany e! Raha tsy miasa ndry e, na ny hividianan-dry ny silipon-dry ary izany dia tsy maintsy hiandry ny volam-bady daholo. Ka arakaraky ny fampitondrana ihany io ry Neny a! Tokony tsy hisy olana izany rehefa izay no fanarahanay. Sady Bradley koa nge tsy tia vady miasa izany hono e! Fa efa tena iny amin'izay izany no tena andrin'ny fon-dry e! Efa maro ihany mantsy izay hitakitako mifampitaritarika sy manatitratitra an-dry izay an! Izy ry Neny no tena tiako matoa izy efa nentiko taty amintsika. Adala ve aho hitondra azy aty raha tsy efa tapa-kevitra e! Asako! Le taloha reny tsisy naharesy lahatra ahy fa Bradley zao no hitako hoe mahavita tsara. Sady mety tsara amiko ihany koa ny ray aman-dreniny na dia hoe ohatrany mitapitapy izany aza ny dadany. Io ange ry Karen tsy hoe ze mahavita ny sitraponao amin'ny rendrarendranao e! Fa ze tena tiana sy tsara toetra. Za sy dadan-dry zao tsy nisy hoe nanana zany fa niara-niara e! Aha! Nenoneno koa zany ga! Efa hoe izy no mety amiko dia zay! Sady aleo aloha handeha hanasa vilia amin'izay fa alina ny andro e! Fa firy izany ilay livraison ana pizza no tonga e? Toa efa ela ihany a! Ry, ary inona ity mahalasalasa saina an-dry ity e? Eh, manontany an-dry nge aho e! Ahoana? Amin'ny firy hoa le pizza no tonga? Fa inona no mampiasa saina an-dry e? Hum? Misy zavatra eritrereto kely fotsiny lesy a! Nen'lah koa moa pizza vao natao commande vao teo ve lesy dia ho tonga sahady a! Mbola vao nanamasaka an'ilay izy izay ry zareo dia izay vao mandeha ny livreur. Sady tsy ela be izany koa ireny e! Elah no maimaika eo. Eny ary e! Tsy ho tonga eo foana tokoa ve moa izy rehefa vita e? Hum. Ary inona izany ilay zavatra kely eritreretin-dry? Hitan'lah. Hum. Zaho aloha lesy mieritreritra hoe hitady asa. Fa maninona ry no hitady asa? Za aloha ry Karen tsy dia tia an-dry miasa izany ka. Hikarakara ny tokantranontsika sy izay ho zanatsika no hanambadiako an-dry fa tsy hitady vola izany. Sady ny asako ange mahavelona antsika tsara e! Miampy ny anjarako any amin'ny eny amin'ny fanampiako azy amin'io asa ataony io. Amin'izao ange lesy efa tokony mifanampy amin'ny fitadiavam-bola ny mpivady e! Sady na dia hoe mba hangongongo kely hikarakarako ny tenako fotsiny aza ange ki e! Aiza ve dia hangataka any amin'i Neny na hangataka any amin'i Lafoana vao mba afaka mividy zavatra? Dia inona anefa ny olana amin'izany e? Olon-tiako ange ndry e! Sady za mba misy omena an-dry ihany fa tsy hoe sahirana be aho mitady an'izany. Hum, fa inona anefa aloha le asa eritreretin-dry atao e? Hitan'lah le centre d'appel ireny no tiako atao. Sady tsy dia mila diplaoma be ireny fa rehefa mba mahay langue fotsiny dia mety. Nefa mba tsaratsara karama ihany. An? Call center ve? Ie. Tena mampahaditra ange akia ny miasa amin'ireny e! Mifoka sigara sy ratsy fitondran-tena daholo ny ankamaroan'ny ankizy amin'ireny. Tsy misy an'izany koa re fa aza dia minomino tsao ry Bradley a! Mety hoe misy mifoka sigara sy madiditra ny ankizy amin'izy ireny fa tsy izy rehetra anefa. Sady mety iray sy roa izao ny hitan'ny olona manao an'izany dia izy rehetra no tonga dia voasiketa ao daholo. Ka raha voasarika izany ihany ary ndry. F'elah ve izany tsy mahatoky ahy e? Saro-piaro? Saro-piaro ve moa tsy ho saro-piaro fa mahatoky an-dry aho fa tsisy an'izany hoe tsy mahatoky izany e. Hay, ka raha mahatoky ahy izany elah an, dia avelao aho hiasa. Oay! Ilay livreur angaha ity miantso ity ry chérie a! Jereo kely eo am-baravarankely eo e! Ie, io tokoa. Aleo tonga dia alaiko eny fa aza raisina intsony fa lany ny crédit-ny. Allô? Allô? Bonjour ndry. Aiza ndry izao? Aty Andraharo. Fa maninona any? Ka avy nanao entretien tamin'ilay asa noteneniko an'lah iny aho ko. Hay ve moa ka tonga dia nantsoina izany ndry e? Aa, manao recrutement ry zareo aty dia tonga dia mitondra CV aty ary avy hatrany dia manao test sy entretien. Hay! Humm! Dia nanao ahoana izy tao? Amin'ny herinandro hono tonga dia manomboka manao formation. Hay kosako! Andraso any ary aho fa alaiko any ry e! Aleo ary tonga dia eo amin'ny arrêt bus ianao no andrasako fa eo koa mba misy hipetrahana e! Ok ary e! Bisous! Bisous! Hono ary Bradley? Hum? Mbola miaraka ve ianao sy le Karen iny? Mbola miaraka izay ko. Fa maninona ny mama no manontany an'izany? Toa elaela mantsy izy izay tsy hitako ko. Ka efa miasa re izy ry mama dia sahirankirana a! Hay! Sahirankirana marina angamba. Ry! Fa maninona ry mama miteny an'izany e? Tsy izany mantsy aho fa harivariva teo aho ohatran'ny nahita azy niaraka tamin'ilay tovolahy izay. Niditra tamina toeram-pisakafoana iray ry zareo. An? Teo amin'ny tamin'ny firy teo izany? Tamin'ny efatra teo angamba iny? Tena tsy izany ry mama a, tsy izany! Izy ary amin'ny dimy hariva vao miravy avy eny Andraharo isan'andro ko. Asa, mety olona mitovy tokoa angamba ka. Hum, ary falifaly ery nge ndry izany avy niasa nefa ny orana ary ty avy. Ka fiainana efa zatra ity ve ry neny no mbola hakana lagy any tsy taoko fa fa farany a! Zany a! Ary sao dia le mandeha am moto ngeza be kosa ara no mitondra hafaliana fa tsy zany loatra e! Ary neny ity mitsikilo an! Manoatra noho ireny camera de surveillance ireny mihitsy. Zanako ange ndry retsy ka ahoana no tsy ho jereko a! Sady henoko toa tsy niditra le moto dia gaga hoe Bradley ve dia tsy hiditra raha tonga manatitra an-dry eo? Kanjo olon-kafa mihitsy! Humm! Iza izany izao iny? Taxi moto re iny ry neny a! Inona ary ity? Hum! Tsy zazakely aho akory ry Karen a! Tokony mba haiko ihany hoe toy ny ahoana ny fombafomban'izany taxi moto izany. Sa misy mampindrana blouson ho an'ny mpandeha ihany koa izy ireny? Shii! Neny koa ka! Supérieur anay ao am-piasana ao re iny ry neny a! Hitany hoe sahirana be any lahatra bus sady avy ny orana dia nentiny aho fa lalany ihany hono ety amintsika aty. Humm! Dia izay ihany e? Eny re ry Neny a, izay fotsiny. Eny ary ko! Tandremo ary sao hitohy zavatra hafa. Vehivavy ange ndry e! Mba tandremo ihany ny fitondran-tena. Ary mba hevero koa ilay zanak'olona efa mba manantena ndry. Sady tsy hahita olona tsotra ohatran'iny intsony ndry. Eny re ry Neny be fanahiana a! Andeha hisolo an'ireto lambako ireto aho aloha fa tsy. Émotion tampotampoka be ty ka. Aiza ka tonga dia hoe rahampitso mihitsy hono. Soa ihany aloha fa mba navelany tsy niasa aho anio hariva mba handaminana ny entana e. Nefa na dia izany aza aloha dia efa ho lavo ity mission tampotampoka isak'izay mihetsika ity ka. Aleo aloha antsoiny Karen hoe efa ety akaikikaiky ny fiasanan-dry zareo ety aho. Ho faly ery izy amin'izao surprise izao hoe mba miaraka misakafo atoandro izahay a! Tonga dia ataoko etsy amin'ny parking restaurant etsy angamba no hanombohako aloha e! Ohatray marina a! Fa tsy i Karen ve io mijoro eo akaikin'io lehilahy eo amin'ny moto be io e? Sady toa miangolangola ery nge izy izany e! Ah! Sa ve izany saro-piaro loatra? Reny, reny fa nandeha nakao amin'ilay toeram-pisakafoana. Ka renina amin'izany mitazotazona ny sandrin'ilay lehilahy ery. Inona ary ity hitan'ny masoko ity? Hum, andeha hody aho aloha ka. Soa anao tao foana eto. Za nge ry neny ohatry ny hafahafa izany e. Fa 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 ahoana fa tsy azoko? Ohatran'ny mafanafana izany foana tato ato sady ohatran'ny mora fanina tampoka izany. Sao dia mba corona re tsy izany? Mbola maheno fofona tsara nefa? Maheno loatra indray ary ko. Haa. Tsory izay marina ry Karaina a. Neny a. Efa tara iray volana ange izay ny règle-ko e. Bevohoka angamba ary Neny a. Inona ity rediredy lazain'i kala kely ity? Fa tsy efa nananatra an-dry foana moa an? An? Ka tsy fidiny nge ry Neny e! Tena tsy nampoiziko. Tsy fidiny tsy fidiny inona? Impiry moa ndry tenenina foana amin'ity mody alina lava ity? Lazaina fa miasa aho hoe, izao aho hoe. Aiza nisy olona hiasa 24 sur 24 tsy akiato izany? Izao no vokany. Izao no vokatry ny asa natao izao. Aza mba lazaina intsony moa ry nefa vahaolana izao no tadiaviko a! Vahaolana inona? Raha mikasa hanala an'io aloha ndry dia hozoniko tsy hana-taranaka mandrakizay mihitsy an! Hay! Tsy izany kosa re ry nefa vahaolana hafa a! Ahoana izao ny fomba ilazako an'io amin'i Bradley? Fa an'iza tokoa moa izany io zaza io? Amin'i Bradley sa amin'i Bemoto? Hiantso an'i Karen ary ve aho sa ahoana no atao e? Izy koa moa tato ho ato dia zara raha mba manao Facebook sisa fa lazainy reraka be foana izy. Oay, tena i Karen ity miantso ity marina. Aleo aloha raisina dia anontaniana azy mihitsy iny zavatra niseho androany hariva iny ka. Allô? Bonsoir ela. Bonsoir ndry. Salama tsara? Tsy dia ao tsara lesy ah. Fa rahoviana no afaka mihaona amin'lah fa misy resaka tiako atao amin'lah zay. Fa nga tsy azo resahana zao zany e? Za mantsy handeha mission rahampitso. Andray! Zay indray le mission tampotampoka be. Angaha moa misy dikany akory na manao mission aho na tsia fa ianao nge sahirana miasa foana e. Ary maninona ary elah zany e? Ohatry ny hafahafa be zany. Aa, tsy hafahafa izany aho ka. Fa tamin'ny atoandro aho saika ho any aminao hampilaza hoe handeha hanao mission sady mba hoe miara-misakafo kanjo zavatra hafa no hitako. Angaha? Dia maninona anefa izao raha mba niantso? Ka saika mba hoe hanao surprise aho kanjo za indray no tratran'ny surprise e! Ianao andeha hisakafo niaraka tamin'iny lehilahy iny no hitako. Ka hitan'lah, chef. Fetiny ao am-piasana iny dia nanasa izy nefa manahirana be raha hoe handà ny fanasany aho. Hay! Dia nanasa anao hitantana ny sandriny ihany koa izany izy? Io indray elah le saro-piaro. Mba fahalalam-pomba lesy izany rehefa mba miditra amina toerana ohatr'ireny a! Hay ve! Za zany tsy mahalala fomba akaiko. Amin'ny manaraka koa zany raha mahita mifampitantana amin'ny vehivavy eny an-dalana dia aza taitra a! Mandreraka be koa miresaka amin'lah ka! Shh! Tafandriamandry aloha elah fa rehefa miverina avy mission elah zany dia teneno aho e! Eny ary ko! Bonne nuit ary e! Odio! Mandrosoa fa tsy midy io e! Bonjour Ela. Bonjour. Nanahoana aloha ny voyage e? Reraka be zany zao? Ie, tena reraka mihitsy aloha e. Ndry, mazoto miasa ange ty beloha keliko ty e. Hum, fa inona aloha izany ilay resaka tianao atao amiko e? Sa tsy izany io antony andehananao aty io? Mtray, fa tsy maintsy hoe misy antony manokana izany vao mankaty amin'lah fa tsy afaka hoe mba mitsidika fotsiny ohatra? Za ange tsy miteny an'izany e! Fa ndry mihitsy koa no toa ohatran'izany tato ho ato a! Rehefa tsy miasa dia reraky ny asa ka tsy mba manana fotoana ho antsika intsony e! Ka reraka kosa ange lesy ahy e! Eny hoa e! Fa avy aloha izany hoany fa inona le resaka? Tamin'iny mantsy ndry tena dodona be izany hilaza lizy hoe vao miverina avy manao mission aho dia tenenina ka lazao amin'izay ary. Aa ka! Tsy te hiresaka an'ilay izy izao indray aho ka! Fa maninona indray ary e? K'elah ohatry ny hafahafa be zaniko. Sady mbola reraka ihany koa lah dia aleo aloha atao massage e. Tsy hiresaka indray tsika androany fa hikarakara an'lah alony. Ao, ao esory ny akanjo dia karakaraiko tsara chérie-ako. Sa tsy tian'lah? Ah, hum, ahoana moa no tsy ho tiako fa. Shhh! Aza miteny intsony fa tsy hiresaka ange hoa tsika e! Aleo hidiko mihitsy aloha ity trano ity raha izany no mampanahy an'lah eo. Sady tsy miakatra izany dada sy neny fa mijery film ao ry zareo. Dada sy mama? Misy resaka saiko horesahako anareo e. Hanambady? Ie. Tapa-kevitra amin'izay ary dada sy mama fa hivady izay sy Karen. Daiss! Tsara kosa lesy izany e! Hanana vinanto amin'izay aho izany. Eo toa no mifalifaly eo fa tsy mba jerena akory ny toetran'ity ho vinanto. Raha tsy toetra ve misy ohatranao kosa e! Andray! Rehefa tsy ohatranao fotsiny dia efa mety. Marenina eo ty vava mipelapelaka ohatran'ny ravin-tsaonjo io e! Fa hono ary Bradley? Ahoana ry mama? Inona moa izany ity fanapahan-kevitra tampotampoka hivady ity? Za ary izao nihevitra hoe efa tsy intsony no miaraka aminao. Sa bevoka rakalakely dia tsy maintsy atao ny raharaha? Ka na bevoka koa aza moa maninona e? Tsy tokony ho faly ve ianao hoe ho avy zato io ny zafikely? Humm, izay ho fikarakarana ny raharaha aloha ry dada sy mama heverina fa tsy lozanareo miady eo indray ka! Ren'lah ihany ny be menomenona eo ka! Ohatran'ny tsy tadidiny ny tantarany. Aza mba fiainako kely ny tsika foninao eo a! Fa tantara inona izany ry dada? Isy rediredin'ny olona adala any koa ka henoinao. Aleo koa aloha tsy izao no miresaka an'izany f'efa heno aloha izay fa mbola maika hanao zavatra aho e. Misaotra anareo aloha amin'izao fanomezam-boninahitra anay izao e. Tsy hoe lavo ny zanakay dia navelanareo fotsiny amin'izao. Indrindra fa ianao ry Bradley. Tsisy isaorana re izany fa zanaka iaraha-manana ireo a! Sady natao aza hoe tsy niteraka vavy aza izay mahatsapa ny lanjan'izany hoe zanaka vavy izany. Indrindra moa fa hoe vavy tokana ny zanakareo. Ampy angamba izay ilay resaka fisaorana fa izay mety fandaniana no tokony dinihana e! Raha ny hevitra aloha an! Tonga dia atao indray mandeha daholo ny vodiondry, ny soratra, ny mariazy. Amin'izay tonga dia espace iray avy hatrany ny hanaovana azy mba tsy ho be ny fandaniana. Za aloha tsy mitovy hevitra aminao amin'izany espace espace izany e! Fa ahoana e? Ny tokotany malalaka be any ambanivohitra ko andeha hanofa trano indray ve e? Hanamboarana lapa be amin'ny goelaka fotsiny dia asiana hazo fisaka atao seza sy latabatra dia ampy, fonosina gazety tonta tsara dia tsy mandoto. Sady mamaky gazety ny olona amin'izay no misakafo. Misakafo indray an! Mamono kisoa iray dia milamina. Ny olona eo an-tanàna ihany no asaina mahandro ny vary. Any amin'ny espace ianao mbola misy mangalatra hanina ny mpahandro fa any an-tanàna manara-po tsara mihitsy. Aa, azafady kosa aloha ry dada sy mama a! Raharahanay nge le izy fa tsy anareo e! Toa nareo indray no miady lahatra amin'le izy. Mba manana ny nofinofinay izahay a! Marina kosa aloha izany tenin'i Bradley izany e! Ha! Ka vitanao rery ary ve aloha le raharahanao dia tsy hiteny intsony izay e! Aa ka tsy niteny an'izany kosa ange za ry mama e! Fa mba tokony manontany ny hevitray aloha nareo a! Humm raha mety kosa re tsy aleo ve mba tsy atao any ambanivohitra lavitra any ilay izy fa na ny handehanan'ny fianakavianay mankany aza izao tena hanahirana raha izany. Dia mba tokony ato an-tranon'i Dada sy Neny hatrany an avoaka fa tsy any amin'ny espace zany kosa ka. Eny e! Mba soso-kevitra ange ny ahy iny fa io moa izay mety aminareo ihany e! Raha tsy mety aminareo ange le izy azo atao ao an-tokotany etsy Ampasampito ihany e! Neny Dada koa zany mody hoe ze mety aminareo ihany nefa efa misy hevitra masaka ihany ao an-tsainy ao. Sa moa izany dia efa tsy miteny intsony. Fa ny tokony hojerena maika koa nge izao dia hoe rahoviana ny fotoana hanaovana azy alohan'izany rehetra rehetra izany e! Fa nga koa tianareo roa dia mbola tsy niresaka momba an'izany mihitsy e! Sa inona fotsiny ataonareo rehefa mihaona? Ry Badoda koa izany dia tena araky ny anarany mihitsy. Mba mahalala izay fanaon'ny olona e! Any an-tokantrano any angamba dia hoentin'ny vehivavy amin'ny sangany mihitsy raha izao ka. Miitatra be izany resaka izany fa ny mety angamba avelantsika hidinika kely vetivety aloha izy roa ny amin'izay fotoana anaovana azy. Sady misy zavatra kely nomaninay ho anareo ao, mba tsakitsaky kely re e! Ny tena mety an! Aleo faranana eto mihitsy aloha ny androany dia amin'ny manaraka indray. Efa mba tokony hisy voadinik'izy roa mialoha amin'izay fotoana izay. Ndraso vetivety aloha ry mamy hikarakara le tsakitsaky kely vetivety aho vao mandeha nareo a! Aiza ve dia ho vokisana resaka eto fotsiny? Eny ary e! Nareo koa dia misahirana e! Feno sa maheno hanina koa ve moa? Eny ary e! Fa tsy haharitra ela loatra intsony angamba fa mbola be ny atao, moa ny orana koa dia efa manambana ho avy. Tsy dia zavatra be koa ange fa voninahitra ifanomezana hoy ny fitenenana e. Mba misy toetra akoho retsy ry rafozam-bavin-dry ka. Zany raha tsy ohatran'ny hoe azy le raharaha atao. Nga hita ary nefa iny ny renin'i Bradley a! Efa iny izany ny toetrany ko! Nga ho afaka hanova azy vetivety eo koa moa? F'ity rafozan-dandry ity marina no toa ohatran'ny olona ondrakondrafana izany ka! Izy aloha dia olona mampiomehy mihitsy e! Indray mandeha izay hozy Neny a! Tsy nananaina mihitsy aho niresaka taminy. Bradley hitako menatra no sady tezitra ihany koa tetsy andanin'izay. Tena miaiky aho. Ary ahoana aloha izany mariazinareo hoe atao ao amin'ny espace goelaka izany e? Sahala ny tapo mihitsy ka! Heveriny fa famadihana angaha izy ity ka hoe atao vary be menaka? Tsisy hanaiky an'izany kosa aloha eo e! Kony tsy ny namaly ndry teo f'izaho fotsiny mivandravandra ndry. Ka mba asiana fihatsaram-belatsihy ihany ko! Hitanareo ihany le rafozam-bavy moa le rafozan-dahy ohatran'ny morainy manahirana ko! Dia asa hoe ahoana no mba nahazoany an'iny vadiny vavana be iny? Ka ohatran'ny nisy tantara hafahafa izany marina ange hono ny azy ireny e! Toa hoe nisy hafetsifetsen-dramatoa iny angaha hoe? Ary fitiavan'ny haren-drangahy iny no tena nanambadiany azy. Na Bradley aza ohatran'ny tsy zanak'i Ravenance akory. Eh! Inona fa tsy mitovy ihany izany nareo? Mitovy ahoana koa e? Ka hatramin'izao ange mbola tsy nivalian-dry hoe iza no rain'io zaza ao an-kibon-dry io e! Ny rainy f'iza indray e? Eny ho'ahy e! Dia arahabaina fa dia efa tafiditra ho isan'ny fianakaviana Venance ndry izany ko! Fianakaviana Venance ahoana? Famille Venance e! Ary efa manomboka tsy dia mahataka-javatra koa nge ndry izany e! Efa ho madame Badoda marina! Natolotry ny. Orange. Accès Banque. Fianakaviana Venance. Tantara mitohy, nosoratan'i Ando Harinjaka. Novelomin'i Christophe Rabearimanana sy Ralala. Niaraka tamin'i Saoly Rakotonanahary, Fiffi ary Nanja. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Ah.